Tap tap send. Envoyez plus, dépensez moins. Nahoana daholo nareo, maheno tsara anavy ianareo, zay aloha fantaniana voalohany. Tonga soa atao amin'ny podcast anay mitsama vazaha miteny gasy, zay moa zany le vazaha miteny gasy ny fotsy hoditra fa mahay miteny malagasy, zay moa zany dikan'io. Iasina ninarako miaraka amin'ny Ratina. Nahoana daholo misaotran-drasina tamin'ny présentation-nanahy. Zay moa zany de faly be manolotra an'ity podcast ty ho anareo androany. Ty zavatra ty moa zany mivoaka isaka ny tapa-bolana, na raha mijery amin'ny Facebook anareo de mahita eo amin'ny indroa isan-kerinandro, fa ao amin'ny YouTube na ao amin'ny application podcast reny mivoaka isaka ny tapa-bolana episode ray manontolo, fa mahafinaritra be faly be zay miaraka aminareo androany. Orma be zany hoe raha azoko tsara zany de amin'ny plateforme ninninina azonareo ahitana daholo zany ty podcast ty. Ary ty podcast ty zany sponsorisé par TapTapSend. Zany hoe TapTapSend io zany application fandefasana vola makany Madagasikara zay tsisy frais d'envoi. Zany hoe zany raha 5,200 no alefanao ho anamanao a Madagasikara de 205 moa zany tokony teniko teo de 205 no voarain'le olona. Zay zany mampilay an'io. Tsony izy ala am'le milay be io ny ina le milay be hoe misy code promo zany ampiasaina miaraka milay be tsisy espace asina tsoraka moa zany amin'ny faran-drasana. Asina be mihitsy. Non, milay be tambatra majuscule daholo ohatr'izao milay be de azahoana 10 € amin'ny fandefasana voalohany ataonao amin'ny TapTapSend. Merci TapTapSend milay nareo Ndahora fa raisitsika am'izay le vahintsika androany iry Thomas sy Audrey. Izy roa zany mitovitovy ny tantaran zareo ray aman-dren'zareo zany teratany malagasy fa izy roa zany teratany frantsay. Ndahora jerentsika miaraka izy zareo. Aoarany Cool. Bon, ba salama nareo Audrey sy Thomas. Raha ohatra ka ho an'ny olona zay tsy mahafantatra, afaka somary tsy hoe manao présentation be mihitsy fa manao présentation kely hoe izy ny anaranareo aiza nareo mipetraka, ahoana ny tantaram-pitiavanareo. Non, je rigole. Asanareo sy zay tianao asivy présentation kely aloha. Salama zany nareo de voalohany aloha de miala tsiny satria zahay tsy de mahay miteny gasy loatra fa hiezaka mba hiteny gasy kely ihany. Zay mantsy teraka taty andafy de tsy de zatra miteny gasy na moa isan'andro saotra ireny fa mba mianatra miteny gasy ihany aloha satria zay le fitenin'ny razana. De za zany Thomas, de miaraka amin'ny Audrey miara-miasa zay amin'ny réseaux sociaux saotra ireny, ohatra hoe Instagram, YouTube, Facebook et TikTok. De manao vidéo, manao contenu an'izay zavatra lifestyle, fashion, voyage, beauté sy ohatra ireny. De sady mba manala kely zany miprofite an'izy koa satria plaisir aloha le izy amin'ny voalohany, zay vao hoe tena asa le izy, fa lasa asa anay koa zany le izy zao de zay zany. De du coup mipetraka aty à Paris zay, mipetraka aty andafy koa. Ok. Teny gasy lahy aloha zany tonga de hitako hoe oka fotsiny raha olona teraka aty Frantsa ka mahay miteny gasy be ohatry zany de za aloha gaga mahay miteny gasy be lahy. Satria zao de aveo avelako Audrey koa sy présenter fa commentaire kely fotsiny raha amiko frantsay alahy voalohany zay vao gasy tsy haiko raha hevitra ny lahy satria lahy teraka France raha zay teny an'lahy zay teraka France alahy fa paroan lahy moa zany malagasy mazava ho azy fa ny firenena nahaterahanao zany de la France. Donc amiko za koa zany ohatr'izay teraka États-Unis na de efa mipetraka aty France efa firy taona na efa taona maro koa mipetraka ta Madagasikara, amerikana aloha zany amin'ny voalohany, na dadabeko norvégienne teraka États-Unis za de amerikana voalohany de
Zay fotsiny tsy hoe gaga fa impressionné zany e, mahay miteny gasy. Za koa zany le olo- za koa zany tena kirana tamy ianao niteny hoe teraka taty andafy. Tena zay mivady moa zany nivadiko gasy, zay miezaka mampianatra ny zanakay miteny gasy. Ny zoko vavy am'zany vao nandray 5 taona izy teo tamin'ny week-end lasa teo. Zay miteny gasy aminazy foana, fa ny anazy sarotra aminazy zany le miteny gasy satria aty miteny anglais daholy. Sura fa ohatran'izany koa ianao mbola kely miteny frantsay daholy nefa ianao mbola mahavita miteny gasy tsara mihitsy de ohatran'ny kirana mihitsy. Bravo! Satria hatram'izay zay efa zatra foana miteny gasy amin'ny dadanay sy mamanay. Any an-trano rehefa tonga de miteny gasy ohatra ireny de mijanona zany le izy farany. Mijanona de na amin'ny sanko sy tantine koa ny ahitako any de tambola kely za mipetraka tany amin'ny foyer malgache, tsy haiko raha hitanareo, any Cachan misy foyer malgache zay. Foyer ohatran'ny foyer ana étudiant gasy zany de tao mipetraka mamanay de za koa zany tambola kely de eo miaraka am'zay olona akaiky teo gasy daholo zany de zatra miteny gasy foana reny olo reny de mifampiteny gasy miteny gasy de mahafinaritra. mijanona zany le izy. Mahafinaritra zany e, tsara be. Ary Audrey ahoana, mba présenter kely hoe? Salam Daoul, azafady parce que je vais faire de mon mieux de parler malgache, mais Volu and Msocha Besak pour l'invitation sur le podcast. Palbeza, Mresakam Nareu, Nena Rakodrim, Pejakam Paris. J'ai grandi aussi en France. Je pense que par rapport à Thomas, je pense que comme il est dans un foyer malgache, ça l'a habitué à beaucoup Mresaka Malagas tous les jours. Oh là là, je fais malgache français, c'est trop bizarre, hein, mais... Allez, fast fun. Et voilà, je sais pas quoi d'autre, mais voilà, Mias Mirakam Thomas, des Ok, mahafinaritra. Ianao koa zany eny e mitovy, tsy mitovy tanteraka fa mitovitovy tantaranareo zany. Paroanareo zany imagineko hoe avy à Madagascar fa nareo zany lehibe aty France de firy taona nareo vao mifankahita nareo roa, satria miara-miasa ozy nareo fa le ambadika koa zany miaraka nareo sa mpinamana nareo sa ahoana ny relation nareo zany aiza ho aiza raha tsy madiso a efa vita ina moa efa vita vodiondry vita arabaina zany misaotra vita tamin'ny décembre janvier oh là là efa manomboka manadiny zady aloha vao firy volana de manadiny zady vao tamin'ny décembre efa misy peratra ve zany ampiseho le peratra efa misy peratra mbola tsisy oui en fait manao eczema za de nanao crème de nasorika ok za koa misy la possèche ndrainay de azoko tsara ndrainay manelingelina mihitsy le peratra za rehefa matory tsy manao peratra fa le izy manelingelina ohatrany manelingelina ny tanako misy zavatra am'le izy de esoriko foana de misy fotoana adiniko fa matetika tsy adino matetika fa iny moa saika niteraka teo mitovitovy amin'ny Audrey angamany ozy amin'ny izy teo ny amin'ny fahaizana miteny gasy on va dire mitovitovy amin'ny anao zany nivadiko satria nivadiko papa ny frantsay fa mama ny malagasy de izy teraka taty France ataoko hoe elle est française fa zany hoe franco-malgache zany fa izy koa mitovitovy aminao hoe mahazo tsara izy fa miresaka am'izay mavita izy fa tsy niteny rehetra zany hainy de surtout tamin'izy mbola kely zany satria nanomboka niresaka sy ny sisa de iomezan'ny olona iomezan'ny malagasy manana action sy sisa de farany izy tsy de mazoto intsony izy zany miresaka satria iomezan'ny olona na tsy faute hoe c'était pas zany hoe se moquer d'elle fa niome ihany izy de farany izy lasa somary kivy kely hoe de tsy haiko ianao ve niaina an'zany koa ve ianao Audrey hoe niomezan'ny olona de tsy te nanao sady tsy de nisy an'zany
Nice Kane, donc je pense que, enfin, je m'en rappelle pas, mais indirectement, je pense les les is Simpsons. liés, et c'est Ah. peut-être pour ça que je comprends tout, hein. Enfin, là, tout ce que Mhm. tu dis, je comprends, mais du coup, si manan les habitudes me agace tout le temps, du coup, et pourtant, j'aimerais bien pratiquer maintenant, là, que je suis adulte. Je regrette de pas parler aussi bien que Thomas. Au moins, je suis contente de comprendre. Mais là, quand on était à Mada, je faisais le maximum pour tout le temps parler. Quand Mhm. les locaux, la famille, j'essayais de pratiquer au maximum, quoi. Justement, ça qui est intéressant, oui. Sûr za fa raha ohatra ka mijanona 2 na 3 mois à Madagascar anao Mm. de tena Ouais. miforcé hoe tsy miteny frantsay fa tonga de tena sûr fa tonga de tafavoaka fa Mm. histoire d'habitude le izy fa tsy hoe tsy fahaizana zay moa zany le tena izy. Na za raha tamin'ny mbola kely de mihezan'ny olona efa tsy Ah ouais? bah oui, ça Qui? si en Qui fait Tia ça? misy accent kely. hoe ny La famille? Ok. cousin sy ohatr'ireny mihezana fa Mm. za tsy mbola na satria mihezaka kokoa zareo rehefa miteny frantsay hoe fomba fitenin'anay hoe voulez Mety kosa ny an'lahy. fa samy mifampimey zany de Mm. tsy ny raharaha Mety zany. mbola miteny gasy de Ka ny ankizy zany tsy menatra mihitsy mivazavaza ohatr' zany de Mm. izy normalement rehefa samy ankizy manao an'izany fa le izy koa mampalahelo e. Arakara satria za aloha tsy naninona amiko le izy fa zandrinay lasa tsy miteny gasy koa Mm. Comme moi. ohatran'ny Audrey fa izy tena hoe tsy te hiteny izy lasa ohatran'ny Yeah. somary menatra zany miteny gasy Yeah. raha voatery hoe tsy maintsy miteny izy de miteny fa sinon miteny frantsay foana izy. Ie, azoko tsara izy arakaraka ny personnalité an'le olona. Misy mety ohatran'lahy tsy manino iomezan'ny olona c'est pas grave. Fa misy tena olona ohatrany hoe mety saro-kenatra kely izy na manana complexe kely izy de raha vao iomezan'ny olona de vao mainky azo tsara zany e. Raha ohatra ka raha isitsika amin'ny ohatra hoe manao foot ohatra, lalao foot ianao de isaka mikasika an'le baoly ianao de iomezan'ny olona de maninona hoe tsy mahay za de aleo tsy hikasika baolina intsony zany za fa sao de imezan'ny olona foana. Eny sangisany io fa azoko e, azoko tsara le antony. De momba zay koa Thomas sy Audrey tsy haiko zay te hamaly voalohany. Firy mianadahy nareo satria manana zandrilahy hozy izy Thomas de firy mianadahy nareo roa? Roa ihany manana zandry vavy aho. Zaku. De Zandrinao vavy, ok. samy ino moa samy 4 ans d'écart zay sy ny za sy ny zandriko de Moi c'est 3 ans, ma fa petite mitovy sœur. fotoana ny zandrinay zany. Ok. Donc izokin'ny Audrey herintaona koa zany Thomas raha tsara ny calcul nataoko. Tsara. Ok. Firy taona zany nareo roa raha tsy madiso? 18 ans ve sa 30 ans sa entre les deux? 18 ans. Non, ça 27 ans. Déjà 28 zany. Ok. 28. Ok. Eny Déjà. mitovy daholo. Et toi? Za vao omaly nandray 31, vao omaly ny anniversaire mantsy. Anniversaire. Teneno amin'ny teny malagasy le joyeux anniversaire hoe? Rabenatra tsy fotoana naterahanao ihany Mahay be le ry. Merci. Et 31 omaly. De tiana firy moa? 30 mbola andray 31 amin'ny juillet. Ok. Et vous êtes où? Vous êtes en France là? Aty États-Unis. Où ça? Utah. Ok. Yeah. Et toi, Peyton? Utah koa zany ataoko hoe fiaviako a. Tsy teraka tany fa tany lehibe. Fa zao efa telo taona mihoatra kely no mipetraka aty finamonina aty France, aty Tours zany, aty France Tours no mipetraka. Donc voilà. Mitovitovy ny ville, ny tanàna ny Utah zany a, Salt Lake City sy Tours a, mitovitovy ny ngezany on va dire. Donc vetivety kely de tamana tsara za. Ary nareo ve Paris foana no mipetrahanareo sa nisy fotoana Paris foana, parisienne zany nareo roa?
Et Ça Malagasy, mène Parisian. aussi. T'as bon laquelle t'as un banlieue de Paris, faut tu me Paris, Yann, ça. À 15 Ah, minutes, ok. Ouais. toi. Mm. Des snobs, be venero les Parisiens. Si je mange les stéréotypes les Parisiens. Hein. Oh. Et maintenant, am fier zo, ça fait. Ça tu m'as dit, là je m'en dis. Ça tu as genre. Non. En vrai, Aïe. ça va. Non, Mare famille, zany. ça. Ila tena miavina. Ohatrany mety any Dag mety mitovy koa ny olona mety hoe any tanà miavinavina kokoa noho ny olona any amin'ny côte. Tsy haiko mety misy resaka ohatr'izany ihany. Arakaraka an'ilay toerana an'ilay Paris zany. Mm. Fa Mare zany. zahay aloha ça va. Chill. Mety Chill, zany. voilà. Ary tena stéréotype, matetika ny stéréotype amiko a. Hitako ihany ny mahamarina azy. Fa zay resaka parisien zay, hatramin'ny fiainako a, na tourista, Mm. na nisy fotoana nijanona 3-4 mois tamin'ny Paris a, tsy nahita an'zany za. Ny olona mandeha satria maika mandeha miasa ohatra. Fa rehefa antaniko zavatra ohatra mila direction na mila tsy haiko mitady zavatra, faly manampy foana le olona à Paris. Bah oui. Miteny izy hoe soit izy Mm. miteny hoe je sais pas, tsy haiko azafady, de lasa mandeha. Soit izy miteny hoe ay juste ambadika eo le izy de ohatrohatr'izao. Fa Ah, mbola mais tsy nisy an'zany mihitsy hoe miavinavina be le olona de hoe tsy mamaly va tonga de lasa. Za aloha mahita hoe parisien tsotra amiko e. Ouais, Mm. je pense que c'est un cliché, c'est un peu comme partout dans chaque ville. C'est vrai qu'à Paris, en fait, les gens sont un peu speed, mais ils sont pas forcément Mm. hautains ou méchants. Ouais. Et la différence de, on va dire par exemple le sud, c'est plus slow, plus tranquille. Mm. Mais la vraie Mm. différence, c'est qu'à Paris, on court partout, mais je trouve pas que les Parisiens sont méchants ou miav ou quoi. Enfin, ça Mm. dépend. En fait, ça dépend sur qui tu tombes. Ouais, je suis d'accord. Le olako Je suis d'accord. satria ohatra hoe raha manontany direction ela amin'ny heure de pointe ohatra hoe ao anaty métro, RER B tsy haiko de fen'olona le izy mety efa maika efa reraka ny olona maika hody zany tsy manana patience hoe na moa maka fotoana manampy an'azy ohatra hoe donc hoe arakaraka an'le ora le toerana sy ohatr'izany. Ie, marina zany. Ary resaka cliché a, ahoana marina ny cliché a henonareo a momba ny Amerikana. Teneno hoe rehefa mieritreritra Amerikana de ahoana zany hozy ianareo? Fast food. Fast food life. Zany aloha de mariny. Oui, c'est vrai. Oui, j'ai habité 1 an aux États-Unis, Ah oui, où ça? en Californie. Hitako Ah zany ouais. tam'le YouTube anao. Mhm. Tsy herintaona nipetraka tany? Ie, nana au échange, enfin, nana au échange universitaire, zany. C'était trop De mahay bien. mi-speak English koa zany ianao? Yes, we can switch to English. I prefer to speak English than Than Malagasy. Malagasy. Ah, cool. Not that I Good prefer, job. but I'm more comfortable speaking in English than in Malagasy. But I love speaking every languages. Tsara be. De taiza tany Californie, quelle ville nisy ianao? Los Angeles. Ay, bien sûr. Los Angeles, nifankahita tamin'ny célébrité sy ny sisa zany. Ouais, Los j'ai Angeles. Nathan Hailey Bieber, Will Smith, Jamie Foxx, Naïta Oulbedabe, Neyo. Et en fait, Tsara. les 3 derniers mois, Thomas m'a rejoint aussi nana au stage à Los Nanao stage Angeles. tany à Los Angeles Ay, tam'zaho tsara be zany. Donc, c'était genre la journée Thomas Nias. Moi, j'étais en vacances parce que j'avais fini les cours. Et après, on allait à Venice Beach en short pour manger des glaces. am'ilay be zany. Avy niasa Tsara tonga be. de any amin'ny plage. Ça change de Paris. Ouais, Tsara be. clairement. Ah bah c'est sûr. De Ah inona ouais. le stage nataony Thomas tam'zany? Resaka inona le stage? Nanao mampihomehy be le izy satria za nanao stage na développement web nefa za hatramin'izay tsy nanao resaka développement web mihitsy. En fait, c'était surtout pour me rejoindre. Ah, ok. Zany le Inona ny tsy ataon'ny lehilahy ho an'ny fitiavana zany zay zany tena fanontaniana.
Il a inventé une expertise. Ouais, Zay so de nan zavatra ouais. hitako amin'ny Mm. amerikana zany zavatra tsara hoe C'est vrai. satria za nanao alternance koa tany amin'ny France tam'zany. Mhm. De ny différence nanao 3 mois de stage tany amin'ny Amérique de nanao Mhm. 3 ans d'alternance tany France de Mhm. tamin'ny alternance koa tamin'ny le ina moa le année farany iny ny olona rehefa mahita anahy de mbola miteny hoe ah le gamin ça va le gamin ohatr'izany nefa tany Mhm. Amerika zavatra mbola tsy haiko tsara le izy fa vao hitany hoe vitako tsara ihany le asa nomeny anahy tonga de nanome responsabilité anahy tonga de hoe nanome Mm. équipe hoe mila manager sy ohatr'izany en fait Mhm. ny amerikana raha hoe vitanao tsara le asa de ina moa Il te faut confiance. ouais tonga de misy confiance misy tsy hoe mila manao costume na ohatr'ireny fa raha juste hoe vitako tsara le asa de mety de efa il me faut confiance ohatr'ireny Mhm. fa aty amin'ny France tena hoe le apparence le ina moa le tsy maintsy tsy haiko hoe le tena hoe le paraître ny important hoe raha alina be any miala any am-piasana de aloha be any tonga fa na tsy manao inona ary ao amin'ny bureau akeo de efa hoe Bravo. miasa tsara io rangahy io nefa za tsy manao inona akory fa ny Amerika Mm. indray zavatra hoe na tsy mandeha miasa maraina fa vitako tsara le asa de mety foana. Le miseho avy aty ivelana zany no tena hoe zava-dehibe niany de le tany Amerika indray ohatrany hoe le asanao le zavatra vitanao zany jeren'ny zareo hoe ay tena mahavita zany de zany sy de zay aloha ny hitako hoe tena Azo. différent any Amerika comparé any aty. Maro zany azoko e azoko marina fa misy koa indraindray différence anankiray hitako entre ny France sy États-Unis resaka discrétion ny olona aty France zany hitako hoe discret kokoa tsy haiko raha miteny hoe discret amin'ny tsy haiko raha misy amin'ny teny malagasy ohatrany hoe tsy hoe menana non tsy menatra fa eny e on va dire discret mety azon'ny olona discret zany satria tsy rehefa miresaka amin'ny olona zany tsy voatery izy hoe mizara ny détail rehetra ao amin'ny fiainany zany rehefa aty France fa resaka hoe mijanona surface zany le aty France. Any États-Unis matetika tsy eny on dit en États-Unis fa en États-Unis 300 millions de personnes donc tsy maintsy eny en général zany vonona kokoa ny américain amiko en tant qu'américain je dis ça miteny kokoa ny détail momba ny fiainany ny détail personnel na tonga de mizara miresaka kokoa zany misokatra kokoa zay zany hitako hoe différence anankiray fa tena zay satria somary tiako le resaka discrétion io somary tiako le hoe afaka miteny za hoe personnel le izy de aleo tsy resahako de hitako hoe azon'ny olona kokoa zay zavatra zay aty France fa any États-Unis ohatrany hoe on attend plus zany hoe mizara kokoa ianao de raha tsy mizara be ianao de ohatrany hoe lasa mijery kely izy hoe misy zavatra tsy hoe hafahafa fa misy zavatra ouais sao de manafina zavatra na tsy haiko raha azonareo. Je suis d'accord, mais c'est... attends, je vais essayer de le dire en malgache. Je sais pas comment dire. Désolée. Tic les... Oh, je sais pas comment dire. Tic, vas-y. En fait, j'aime bien que ce soit facile d'approcher justement les gens aux States, parce que du coup, tu rencontres plus facilement les gens et je trouve que c'est agréable, alors qu'en France, si je vais dire à la caissière « Coucou, comment ça va? J'aime bien ta tenue », ils vont me regarder bizarrement, tu vois. Enfin, ça dépend les personnes, encore une fois, mais c'est quelque chose de moins commun en France. Yeah. Tsy haiko raha tiana avy taty France de ahoana ny fahitany raha tiana différence an'izy roa. Za zany mbola tsy tena hoe nanao fotoana be tany France fa nisy tamin'ny tany 2000 firy moa izy raha iasany 2015 za ianao tany ianao nipetraka tany nanao raha de za nankany nanao herinandro tany France za tam'zany hatramin'izao zany mbola tsy mahay miteny frantsay tsara de fa nankany
dia hoy izy hiasana mantsy anahy. Rehefa tonga aty ianao a, mandray an'ity train ty mankany amin'ity toerana ty, dia rehefa tonga any amin'ilay toerana iny ianao a, dia anontan'olona hoe mba mindrina telefaonina dia miantso anahy, dia izy hoe za nefa zany amin'izany tsy mahay miteny frantsay tsara. Ok ataoko, dia nataoko, dia naka an'ilay train teneniny dia tonga any amin'ilay toerana teneniny, dia nakany amin'olona zay tsy tadidiko n'ilay teneniko tamin'iny, fa nangataka telefaonina tany amin'olona nanao tamin'ny teny frantsay dia mba azony gaga hoe mba azony, fa azony ilay izy dia niantso ampeta fa ilay olona tamin'ilay olona tompon'ilay telefaonina iny, izy tsotra be, ok ya tsy maninona izy dia neny anahy, dia angamba nitako hoe za sahirana miteny frantsay na tsy haiko fa nataony mampalahelo anazy lahy tamin'izany dia tsy maintsy nanaiky izy. Fa misaotra anazy soa ihany izy malahelo fa nomena anahy ny telefaonina dia hitako zany raha asina tamin'izay, fa izy ohatran'ny hoe fahitako anazy hitany za miezaka miteny frantsay dia izy tsy sarotiny mihitsy. Dia zany hitako hoe satria aty États-Unis koa misy an'izany fisainana zany hoe ilay frantsay miavonavona be, nefany le herinandro nataoko tany tsisy miavonavona zany hitako rehefa za miezaka miteny frantsay, za koa zany tsy terena miteny betsaka fa rehefa miteny kely dia ohatran'ny zava tsy sarotana ny olona tamin'izany fa trakefako amin'izany ny herinandro fotsiny. Tovy hevitra zany tsika sy alahy, satria izay mihitsy le cliché rehefa any États-Unis mieritreritra ny la France dia hoe miavonavona, rehefa tonga aty amin'izay tena tsy dia misy an'izay. Fa ilay izy koa araka ny teny Audrey koa, satria mitentsika hoe frantsay na hoe amérikaina fa ça dépend aussi zany de la personne, zany hoe miarakaraka amin'ilay olona koa. Aty Tours ohatra somary tanàna kely kokoa, toy izay à Paris mazava ho azy, dia hitako hoe vao maika vao maika tsotra, vao maika tsy dia maika ilay olona dia afaka manontany zavatra na ohatr'izay. C'est pour ça que j'aime pas trop des ticloches, les clichés ou généralités, parce que chaque individu, chaque personne est différente et j'aime pas rentrer les gens ou les pays dans des cases en fait. Ouais, c'est vrai. Rehefa maheno cliché tsy maintsy alaina miaraka amin'ny un peu de sel, tsy karaha fiteny zany amin'ny teny malagasy, miaraka amin'ny sira kely, asiana sira kely mba ohatrany tsy mety. Ohatrany azoazy ihany. Le manisy sira aloha hafa mihitsy, manisy sira. Hafa mihitsy le manisy sira. Mifanohitra amin'izany mihitsy io fa azoko mihitsy. Dia fanontania manaraka ho anareo roa, satria efa nanazava kely nareo momba ilay asa, hoe miara-miasa, manao réseaux sociaux, hitako anareo zany Audrey corriger ohatra ka tsy marina, somary manao lifestyle, manao fashion, manao ohatrohatr'izany, dia Thomas zany raha araka ny fahitako anazy efa elaela moa zany nanaraka ny page-nareo roa, mihery resaka hira zany tena tiany lahy, dia afaka mba hazavainareo ve ny partie betsaka le zavatra mety afaka hazavaina fa ohatrana hoany ny andro normal ho anareo roa ohatra, inona ny ataonareo roa ao anatin'ny andro anankiray ohatra? Tsisy andro normal tsisy journée type. Misy ny andronay isan'andro zay manao zavatra hafa, zay aloha zavatra tianay amin'izao asa zao, fa raha hoe manao asa tsy haiko hoe métro boulot dodo isan'andro dia mitovy foana ny ataonay dia angamba tsy tamana mihitsy zay, fa ohatra hoe androany zao zay tamin'ny maraina computer stuff all day, nanao montage fotsiny, za aloha nanao montage fotsiny, Audrey nisy za nanao content planning, nanao mail, dia avy eo manana juste après vous misy call anankiray, dia avy eo manana rendez-vous extérieur au bon marché. J'adore. Et en fait, les jours changent. Mardi, par exemple, nanana rendez-vous toute la journée, du matin au soir, on est rentré à 22h. Et en fait, quand on a des journées comme ça, où on est tout le temps dehors, on aime bien bloquer la journée après juste à Nechan, Nias à Nechan Food.
j'essaye, Mm, mm. et voilà, après qu'est-ce qu'on peut dire par rapport au travail? C'est comment on se répartit les as. Thomas, Mhm. c'est plus côté, Technique. Ouais, idées idée. créatives, photos, vidéos, montage vidéo et Mm. comptabilité. C'est des sacs à dos, administratif, comptabilité, socialen, des akun ou manjayan saran. T'es nénio de Rennes, ça va, Mhm. Pareil. commercial, ouais, Bah non, plutôt management. content Ouais, creation, donc préparation des aussi. idées. Je fais les mails et à côté, Mhm. on a aussi un agent qui nous accompagne sur les contrats. Mm. Et après, Mhm. on travaille beaucoup aussi ensemble quand on Oui. va me préparer les Mm. contenus pour Insta, YouTube, etc. Mm. Ok. Azoko tsara zany a matetika miaraka foana nareo isan'andro Mm. de Et tsy leo ve nareo hoe sady vadiko le olona miara-miasa amiko le olona fo maraina de io ihany le olona matory alina de io ihany le olona. non, mais je pense qu'on a un duo qui se complète bien. Mm. Et ça fait 4 ans là qu'on travaille ensemble full time et on dirait que ça fonctionne. Mm. On essaye Je dirais. de... Non, mais vu que ça continue, c'est que Ouais. ça marche bien. Mm. Mais c'est vrai que les abachassards, c'est de trouver la limite entre privé et travail, quoi. Mhm. Ohatra hoe amin'ny week-end mba Ok. maka aina kely fa tsy hoe mbola miasa ihany amin'ny lahady sy ohatr'ireny. Et le truc, c'est que Sarotra aloha c'est zany. métier passion, Oui. les is, donc tout le Mm. temps, on y Mm. pense, tu vois, vu que c'est notre passion. Mm-mm. Mais bon, Fa il y a zavatra des... Tsara. nanampy anay koa zay no ina moa manao ohatra hoe manao vidéo sy ohatr'ireny depuis 10 ans maintenant. Efa tamin'ny lycée zahay no Ok. nifankahita voalohany a de nanomboka nanao vidéo tamin'ny réseaux Mhm. sociaux YouTube sy ohatr'ireny de efa ohatra hoe Mhm. ohatra hoe milalao zahay manao an'ireny vidéo ireny a de vao vita ny fianaranay de ohatrany nanontany teny zay hoe oe tena manomboka misy opportunité sy ohatr'ireny mbola manomboka lasa tena asa zany le izy Mm. de on s'est lancé le défi, on s'est dit ouais En fait, zao zao zay mila ce qui est marrant, c'est que toi, se tu as lancer. fini Ouais. une année avant moi. Et en fait, moi, j'ai fait ma dernière année en alternance Ouais. dans les entreprises Annecy. Du coup, j'étais son tuteur. Et Thomas, tuteur Anna. Mhm. Et c'est là qu'on a commencé à voir si on pouvait vivre des réseaux sociaux. Et depuis, on n'a pas arrêté, en fait. Ouais. Il tenait Ah, Wait Miat, c'est tsara pendant be un an, zany. donc c'est fait pour bosser ensemble. Raha tsy miady nareo a de tsy normala zany nareo satria raha misy couple eto ambony tany mba tsy miady mila miditra record Guinness Book of World Records mihitsy angamba le couple tsy miady zany satria fa Tu vas dire. L'autre fois, on s'est embrouillé sur un live TikTok. ah ouais. Non, mais Inona Miat, ny c'est vrai zava-niseho? Taitanareo zany? ouais, voilà. Mais ça caquait, c'est vrai, Vita les is, on passe déjà à Oui. autre chose. Sehatra fotsiny zany e. Sehatra fotsiny. Mm-mm. J'ai Marina peur. zany. Je me suis dit, qu'est-ce que... Raha fahitako anareo zany manana communication tsara. Raha zany Ouais. sa diso zay ok mety Ouais, zany. Zay no tena c'est manampy. Zay no tena hitako hoe C'est la le izy a miankina amin'ny personnalité aloha voalohany indrindra satria ohariko amin'ny couplako ohatra tonga de tsy possible ozy raha sady miara-miasa amin'ny vadiko a no miara-mipetraka no hoe sady vadiko izy a tsy hoe tsy tiako izy a izy koa tsy hoe tsy tia anahy fa tonga de tena koa hoe tsy possible raha hoe sady miara-miasa toute la journée no any fa zany hoe zany arakaraka ny personnalité fa ça dépend aussi zany ny communication zay no tena hitako hoe matanjaka ao anatin'ny mampatanjaka ny couple zany a amin'ny communication rehefa misy zavatra tsy tianao a de tenenina zany e sao Zay izy an'le relations zany mba ina moa mahatanjaka an'le couple. zay mihitsy de raha tiana ahoana nareo vitanareo mivady ve miara-miasa sa mety tsy vita zay raha ohatra ka Raha zay aloha zany le fitaizanana le fitaizanana zazakely moa zany ohatrany hoe efa miara-miasa, ohatrany hoe miara-miasa am'le marina zany ohatran'ilay zaza manolo-kosy sy ohatr'izany de zay fa zay hatramin'izay mivady mbola tsy nanana fahafahana miara-miasa raha hoe mampiditra karama.
de le izy aloha hitako hoe sava ohatrany hoe tsara be zany fa ohatra misy fanamby misy mahasarotra an'izay ohatrany hoe misy miavaka be misy fanamby miavaka be am'zany de hitako hoe nareo roa zany tena mahavita an'le izy za koa matoky fa raha zay no manao an'izany de vitanay fa mbola tsy nanana fahafahana mbola tsy nanam-potoana nanao an'izay de fa nareo zao tena manao an'izany amin'ny fiainanareo andavanandro de arabaina aloha zany mavita bravo zany tonga ho azy le izy fa tsy mila forcena sy ohatr'ireny fa comment on dit on essaye manandrana zany de 8 heures raha mety de raha tsy mety de mety zava na moa fonctionnement hafa no fonctionnement hafa no mety kokoa zany marina zany ary ozy Thomas tout à l'heure zany tany lycée nareo mifankahita mba tantarao kely hoe le tantaranareo fankahitana hoe nisy miprésente ve sa tonga de hoe par hasard tamin'ny klasy-ny science de ohatra manja kely lycée André am'zay no mamaly Non, il a dit na Audrey koa mety ka zay tianareo hitanareo le film High School Musical za zany tournena tany Utah io filmena tany Utah io de hainay tsara c'est vrai. Ah oui, c'est vrai. Bah, dans High School Musical, Zach et Vanessa, enfin Troy et Gabriella se rencontrent dans une soirée à un nouvel an et ils se perdent de vue après le décompte. Ça, c'est Thomas et moi. C'est notre histoire, c'est la même chose. Attends, en malgache, comment on dit on s'est en fait rencontrés ni se réveillons nandeha nanay Une église malgache. de samy tsy tena akany zay On était au lycée, on était en mode les parents ils voulaient nous emmener à un nouvel an de l'église malgache. Non, on était en mode oh non, mais on est quand même allés. Par hasard on s'est retrouvés là en fait de noresaka zay de nanontaniako ny numéroany nandihy sy ohatr'ireny nandihy slow sy ohatr'izany de en fait ny lendemain anio nandefa message taminy hoe tsy hitako ianao nandeha fa saika mba hiteny velomy fotsiny aho na hoe raha afaka mpinamantsika elle m'a répondu non point vite grave koa zay zany et en fait za mandeha any am-piangonana isa lahady zany de une fois comme par hasard nandeha tany am-piangonana de niony zay de hoe nga ianao makaty za koa nge makaty sy ohatr'ireny J'avais trop honte parce que je lui ai dit non point. Fa maniny ianao ny tonga de namaly be ohatr'izany hoe tonga de non tsy mahalala fomba Je n'étais pas intéressée à l'époque. mampalahelo kosa le petit Thomas le J'avoue, non, je suis trop méchante, non mais tsy pardon. nanino fa lasa mpinamana zay avy eo et au bout d'un an 1 an et demi même. zay vao tena nanomboka niaraka zay zany zay vao resy lahatra Audrey zany hoe ohatra milay kosa le Thomas c'était il y a 10 ans et maintenant bah lasa vita vodiondry zay zany C'est le mariage. voilà c'est ça La suite c'est le mariage. donc nareo zany le mifankahita voalohany tamin'ny réveillon talohan'izany mbola tsy mifankahita maso mihitsy fa tonga iny vao sambany mihitsy Et il m'a demandé de danser un slow. Il n'y avait que nous sur la piste de danse. Est-ce que musical Qui fait des slows Vraiment, High School Musical, c'est notre histoire. Voilà. Mahafinaritra ka tsara be zany tsara be bon tsy haiko raha mbola manana fanontaniana raha tiany sinao afaka satria mantsy amin'ny faran'ny podcast rehetra misy fanontaniana anankitelo apetraka tanjona amin'ilay fanontaniana anankitelo mamaly vetivety zay tonga ao an-tsainao voalohany fotsiny tsy voatery mila manazava be hoe fa maninona tsy fanontaniana mampatahotra fanontaniana tsotra kely de misy anankitelo tonga de atomboka zany le voalohany ny voalohany de hoe de nareo mamaly nareo roa zany mamaly donc zay tianareo afaka mamaly aloha Audrey ohatra de zay vao Thomas fanontaniana voalohany tia vary ve anao de ohatra ka tia vary de mihinam-bary ve anao de ina laoka tena tianao zay zany le fanontaniana voalohany
tiako. Fa miaraka amin'ny saosisy tsaramaso zao tena milay. Mety koa zay. Ary Audrey? Bah oui, var. Zakou Tivar et mon préféré c'est Var Mirakam Ktouz. Ouais. Mm. J'en ai Vary sy d'autres. kitoza. Vary sy Et- kitoza tout seul. Zay fotsiny. Ah ouais, moi j'aime les choses simples. Hein. Ok. T'as une sakafo rehefa mety. Ah, ie. Mety zany. Ie, Marina. zany no hitako tao anatin'le vidéonareo nakany anosy be de nisy vary amin'anana. J'ai ramené un Mirakam Ktouz. Ouais. Mahafinaritra. Ie, teny fanontaniana faharoa zany de zao nareo ve mba tia hira gasy na mpihira gasy de raha tia de iza no mpihira gasy tianareo? Bah, moi justement j'aime bien Nuraza. Ouais. Ah, Nuraza. mahafinaritra. Ouais. Ça. Thomas koa Ah, mitovy am'zay. Ça tient Nuraza ka. J'aime beaucoup NVH aussi. Hira gasy. De ino moa? Non, ça efa tambola kely koa nihaino mozika gasy foana miaraka amin'ny dadanay sy mamanay. De nisy groupe zay tena tiako koa i Ambondrona. Saika raha efa Ia. Ambondrona tena ino moa mpihira gasy tena tiako indrindra zany. Tsara be. Mahafinaritra be. Efa nahita concert ve nareo tamin'ny Nuraza na Ambondrona? Nuraza mbola fa Ambondrona efa nahita. Et il a chanté T'es pas- avec. Il a chanté avec un Ah duo. oui. La chance là tamin'ny juillet farany iny nanao concert zareo tany Paris de afaka ino moa nanao première partie any zareo tamin'ity concert ty de Et un duo. Tsara de be. nanao duo miaraka amin'ny mpihira miaraka amin'ny Kix tena nilay Ohatra ary. Raha ohatra ka mandalo eo zareo de raha afaka very zany tena milay. Tsara be. Zavatra amin'ny bucket list mihitsy zany e, zavatra de rêve mihitsy zany hoe miara-mihira amin'ny tena mpihira tianao indrindra, mahafinaritra be. Fanontaniana farany a, tenenina ohatra ka tsy raha mila fanazavana fanampiny a, somary miala kokoa amin'ny stilin'ilay fanontaniana teo aloha, fa inona ny lesona ozy nareo a zay azo hitsoahan'ny firenenen-kafa avy amin'ny Madagasikara? Zany inona ny zavatra anankiray na ao anatin'ny kolontsaina ohatra na ninina ao Madagasikara zay afaka hitsoahan'ny firenena hafa ohatra hoe la France na États-Unis zay afaka raisin-jareo lesona zany hoe zay ataon'ny Madagasikara na malagasy hoe tsara, ohatra hoe exemple tsara zany. En gros, si j'ai pas compris, c'est une tradition de Mada qu'on pourrait appliquer à d'autres pays comme les États-Unis ou la France, c'est ça? Voilà, c'est ça, c'est ça. Ouais. Tsy voatery kolontsaina fa ninina zany, ninina. Zavatra tsara fotsiny. Typique malgache. Mour lifestyle à Paris. Possible ve zany ozy anao? Non, pas Tarafone, mais genre à Paris, les gens ils courent, hein, respirer un peu, genre. Ouais, c'est vrai. Zay aloha e. Fa imagine le embouteillage a sy ny olona ao anatin'ny métro sy ny sisa raha ohatra ka moramora fandehan'ny olona rehetra. Non, mais tu vois, un entre-deux, quoi. Parce que... Zay aloha e. Marina zany. Marina zany, somary moramora. Ary Thomas? Non, c'est une question zany. Mety zavatra hitako hoe tsy de hita loatra aty andafy le respect any olon-lehibe. Ohatra hoe respect an'ny parents, respect an'ny grands-parents sy ohatr'ireny. Misy dérive koa zany any adago, misy olona tena ils sont trop hoe zany lehibe de tsy mahazo miteny ela. Fa juste hoe respect de base am'zay olona manana expérience kokoa noho anao efa zavatra important satria any andafy indray zavatra extrême hafa indray tsisy légitimité mihitsy ny olona hoe za ny marina fa tsy za ny marina fa tsy haiko hoe ohatrany hoe ratsy ny éducation an'ny c'est pas méchant mais indraindray ny vazaha fahitako azy ohatrany hoe ratsy taiza zareo indraindray.
Oadray, zay nge vazaha le izy tandeha mivahiny ary ty. hoe misy zany hoe na zay olona be na zay olona misy autorité na zay tsy haiko hoe tsy maintsy zareo foana ny mahazo dernier mot, zareo foana ny marina sy ohatr'ireny, il n'y a pas d'écoute en fait. Donc il faudrait un peu plus d'écoute. Mila mihaino kokoa ny olon-lehibe any an-dago a, de ny tanora aty andafy mila mihaino kokoa, mila échange kely zany zareo e. Balance entre les deux zany tena tadiavina. Ouais. Marina zany. Ary za tena mitovy hevitra amin'izany za. Satria ny olona eny e, tsy resaka ela be an'izany za fa mitovy hevitra marina fa ny aty a, eny ataoko hoe vazaha occidental zany matetika tsy de mihaino tsara ohatra, mila maka fotoana kokoa zany mihaino na olon-dehibe na namana ohatra fotsiny de fa tsy miresaka hoe za foana self foana zany fa mba hoe mihaino ny hafa koa, marina zany. Sûr e. Hoe manasay fotsiny Mahafinaritra. Tsy haiko raha mbola manana fanontaniana raha tiana na raha Audrey sy Thomas mbola manana fanontaniana zavatra tenenina. Le fanontaniana avy aty amiko fotsiny raha ny olona zany te hanaraka anao hijery ny zavatra ataonareo de makaiza zao mijery an'le page-nareo. Alors, sur Instagram, on est sur Instagram. Attends, je vais refaire. Vous pouvez nous trouver sur Instagram, YouTube et TikTok. Donc, mon pseudo, c'est Audrey Hazard, A-Z-Z-A-R. Et toi, Thomas? Moi, c'est Thomas NVH, Thomas N comme Nicolas. NVH, voilà. Am TikTok, am Instagram, am YouTube, c'est ça. Et merci beaucoup pour l'invitation, c'était super. Ouais. La FNAP, j'avais. Tap tap send. Envoyez plus, dépensez moins.